地方去离开了中国的去习惯了中国的活法，去习惯了中国的活法，都要习惯到了别人。谁？啊？好呗。那现在只是到那个重点多几天。Shalom, shalom, shalom, shalom. Mandei sara daul chike tupkwa. Amti takariva iti. Ati aminay ati Madagasikara muzanya. Era ati atsanana ati atamataf dia. Amni falwa. Mayer keli. Yalana tsin metu fatarana quelques minutes fa. Ni manozavatra mua tsmura. Ary conexion koa raha malala aty Madaga aty Madafa miovaova be ny any misy fotoana izy tena tsara be ary misy fotoana izy tsara be koa fa androantsika dia iresaka ny atao hoe mitombo amin'ny faminaniana ao anatin'ny école des prophètes moa zany zao tsika dia iresakantsika androany ny source de faux message ny loharanny afatra diso interne zany hoe avy ao anaty tamin'ny herintsika nianatra ny loharany zavatra diso avy eo ivelany efa nisy fotoana zany tsika hianatra an'izay a fa androantsika hianatra an'ilay izy hoe ahoana indray izy raha toaka hoe avy ao anaty fa alohan'izay aloha dia miarabantsika rehetra mba asio mozika kely aloha na ety zany ara fa zavatra azo atao tsara mihitsy amina mozika dia rehefa avy eo voatena hoe taperina tanteraka ay efa misy ao anatiny de ao anatiny zay nefany dia de akasitraka atsika rehetra aloha zay rehetra manaraka iaraba olona vitsivitsy maromaro atao anatin'ny pejy ako a dia anomboka itsika entany foana aloha ny olona antrany an-trany a entany ny olona antrany an-trany mba tena hoe hianatra gratuity courtia dia aza le amin'ny maha gratuit anazy no antony tsy anaranao tonokory tony raha ho ataoko payant eto a de tena tsy ho tafavoaka ianao ary dradradradra mihitsy or dadaritsa mba haveregny gratuit noho izany raha ohatra ka ataontsika gratuit aloha izy amin'izao de ny 500 sy ny 5000 avy aminao zany no solon'ny fanatitra ataonao connexion anao ihany fa tsy ho anahy mafahanao a fandray amin'andriamanitra hitanao tsara fa marina le teniny tompo aza miseho foana ndrendraiko tsy mitoana fanatitra raha tsy anao tsy en connexion jereva zao reo olona rehetrarehetra te hianatra an'ity fa noho ny tsy fisiny 5000 fmgny posy na ny 2000 dia tsy en connexion izy marina zany io tenin'andriamanitra eo fa atao amin'ny facebook moa zany izy tonga de hita be ny famarinany fa rehefa ompiangonana izy tsy de hitany olona ny famarinany na koa rehefa te hifandray amina fanompon'andriamanitra ka te hifandray amin'ny afatr'andriamanitra ia tsy zany moa ny adihevitrtsika androany ary tsy zany ny fampianarantsika androany fa makasika ny faux message ava izany loharanony faux message interne na koa avy ao anaty ia eto dia iaraba manokana ny finoana maherisetra zay tonga zany de hitako eto ihany voakiko a ry maeva shine light a tahiny toko manokana joanas mirairaz tahiny jesosy ianao a mitantso andria da teneny hoe avy aty majenga avy aty aiosy teneny hoe zay misy anareo a heriny aina tsy resy rakotondrina tahiny tompo a
Sandro Isha, taina Andriamanitra, Marina Jay, fitahiny taina Jesosy tsika rehetra, ao koa iangotiana Tasha, taina tompo manokana, Bemoto Gasia, Gigi, Rakotony Rina, Elish Alliance, Justiniaina Ramonso, Alleluia, Miob Claude, Shalom Papa ozy izy a, miob efa tia fianaratso, ia teneny hoe avaiza nareo a, Henri Beni Eri Espérance, taina tompo ianao pasteur. Andriamanitra izay tena nanandratra anao sy nitondra anao tany any ola hitondra anao lavidavitra misimisy kokoa eny ary madama fahasoavana tain'andriamanitra madama fahasoavana Vitoriany Ekena Evelin Rasoanaivo Shalom Pasteur adi a Paris ia iaingotiana izay vetiatamatavy dia ny ataonao indray zany zao a dia mitape namana anankiray ianao a anarana namana anankiray a ohatra hoe Hervé ohatra hoe Chantal tsy haiko hoe ohatra hoe iza mba tapeo zay anarana zay a dia mba tafiditra ianao dia miamitombo ihany ny mpanaraka antsika satria tsara raha mba maromaro ny mpanaraka antsika fa tsy raisy roa zao izy efa tafakatra valopolo mahery eo amin'ny 90 eo zao antsika aoko mitantso andriatsimy miovalaza tiako be zany anaran'izany a andriatsimy miovalaza alleloia de raina jesosy izaria belazaina raino tompo anaka ery mamosoa Erzo Rakotony Rina tsinsisa tsinsisa ya mandrapa anombontsika an'ilay izy aloha zany a ho mety ho fohy ny koron-drano mety ho lavalava kely arakaraka izay hitarihan'ny tompo antsika eo fa iresaka kely a rectification kely a rectification kely mahakasika ny daty 13 14 15 avril ny fanaraka moa zany tsika araka ny nampanantenainareo a 13 14 15 avril dia atao Antananarivo zany hoe 13 14 lay mamaimpona ny fanatrehanao a ao amin'ny PK 0 ary ny 15 dia mbola olazaina ny toerana anaovana azy a ho anao izay partenerany ecole zany a de profety voalohany aloha misy fiovana lay izy ny antony lay fiovana tsinona dia satria zao hoe naemotra ny fanjakana maorisiana zany a zay firenena misy an'ny paster isa profety isa dia nanapa-kevitra fa anisy fanamboarana revision ny aéroportndry zareo tsy haiko hoe inona ihany ko a sinsisa sinsisa dia lay andro deparan'ny profety any maorisy mihitsy ny tratra n'lay herinandro mahery an'lay fanamboarana zay tsisy vola namiditra na miboaka fa tsy eo koa resaka confinement fa resaka fanamboarana de tsisy vola mandritra an'io noho zany a lasa reporté ny dian'ny profety isa fahatongavany eto Madagasikara zay zany mahatonga an'ilay a fiemorana saika ho ataonay sy profety iva irery any le 13 14 15 hoe vitatsika io rahangana na ianao rery ary mahavita anao vao mainka misy anahy zahary ery mahavita anao vao mainka misy anao a rahalamy anana ray mahafaty arivo a roa mahafaty 10,000 vidy io fa tena hoe efa telo nampanantenainany olona dia ezahanao telo moa profety isa koa ny tena zaho izy mbola ho avy raha ohatra ka hoe andrinareo de andrinay ho ainao dia lasa zany tsika zany zao lasa 27 28 29 avril tadio a 27 28 29 avril noho izany zany a ohatranymatiny rectifieo ny ina tizy ty rectifieo zany ny congé anao a tena ataoko hoe hifonana na tsy avy aty amiko raha mifahadisoana tsy avy any amin'ny profety isa tsy avy any amin'ny profety ivy tsy avy any aminao koa moa raha teo vao maiky tsy avy any amin'andriamanitra ary tsy avy eo maorisy fa noho le fandaminana zay nisy noho izany zany samy mba manoratra zany ianao am'izao fotoana zao hoe 27 28 29 avril samy manoratra an'izay daholo zay manaraka ny fandarana rehetra tsy akanavaka 27 28 29 avril anay zany le izy fa tsy 13 14 15 manao nandray raha mifipoitra ny fandarana amin'io fotoana io ny 13 14 ny 27 28 a de eo ampk 0 io le gratuit fa matizy rehefa tonga aty de tsy zavatra kitina zany akoatran'le sisany fa tsy de 27 28 zany a dia ao amin'ny PK 0 fa ny 29 mbola ho ampafantarana antsika satria vo amerina demande na email na ombra disson na vaovao indray zany a raha le 15 teo zany nefa nekena dia sotomina indray le email hitony hoe tompo fa 29 no ho izy de tsy mikitika fa tsy le koko paster ia mankasitraka tompoko ia 27 28 29 avril 27 28 29 avril mankasitraka anareo mandray anjara be dia be ary de tena ialana tsi ny tompoko ny korontana mety ho nateraka izay zavatra ray satria efa nametrapetraka programma angamba ny sasany efa nametraka congé ny sasany a sinsa sinsisa
raha misy moa tsy afaka manovan'ny congé antsony nefa ianao nandoa vola tamin'le 15 le 15 le avadika 29 avril dia miantso fotsiny ianao ny monsieur Rayanne dia tenenao le anaranao a tononao le numéro ny menanao a dia averina mazava tsara ny volanao fa tsy misy olana any amin'izany a satria tsy avy amintsika mianakavy ilay fiovanjavatra fa tsika mianakavy ary hoe tia ny zava-misy dia miaina araka ny zava-misy indray zany a no ataontsika dia ahoana paster raha ohatra ka hoe misy fitarina reny fanamboarina amin'ny aéroport ny zareo a dia ho ataona espa profetiva rery zavatra io fa atreto aloha zany a dia efa oke ny bieny a amin'ilay a hoe manao an'ilay izy aty amin'ny 27 28 29 avril zay ngambany hoe lazay ny fohy fa ny tompony hitantsika mampatsiahan'izay matetetika ny an-dalana eny any ahko a mba hampafantarina antsika hay moa nisy fiovana le izy sao dia tsy tadidinao zany dia ny 27 28 moa gratuit ompk 0 29 payant zay ihany le izy zany a tsisy zavatra hafa ankoatrany zay eny ara tompoko fa dia hotahin'ny tompony antsika za kosa nefany a zako zany tia za ty fa tsy sidira profeti fa tsisy idira profeti sa mieritreritra hoe le 15 zao a tianao école de profeta ao tana tsy payant fa gratuit hoana tsara zavady tsy payant fa gratuit nefa kosa nefany a raha anao an'io ianao de misy lamina ataontsika le izy a misy adresy atoroko satria le toerina zany a 150 personne ihany ny omby eo raha betsaka 150 personne ihany ny omby eo raha betsaka de anao école de profeta eo ohatra ny hoe tonga de manomboka amin'ny sivy a ka hatramin'ny telo ariva zany na amin'ny efatra ariva dia ho ataoko zarery le izy a ampianarina ny olona anomanana an'le 27 28 29 dia hoao tsisy hoe inona zany le izy na inona ka raha ohatra ka sitrakareo le izy ao an-tanà zany le izy no atao zany hoe za zany avaty ho any an-tanà anao an'io le 15 io fotsiny io tsisy idirany ty hetsika ty mihitsy fa école de profeta kosa nefa izy tena école de profeta izy isy localisation isy manifestation isy fampianarana isy certification isy koro isy zavatra rehetrarehetra saika natao tamin'io zany ho ataoko eo fa za moa zany a men'andriamanitra fanambarana vaovao eo foana za dia ka raha sitrakareo zay le olona andeha ihany zany eto no teny hoe sitrakay fa tsy irerarehetra satria tsika efa nianatra an'le hoe tandremo ny vavan'io le sitrakay sika dia inonao fa nandeha olona roa ny tonga fa lay tena hoe lay tena ho avy no manao hoe sitrakay eto amin'ny directa na koa any amin'ny mp zany a ianao no mandeha fa zay zavatra zay tompany hitanao a dia raintsika any a jesosy kristy tompo a alleloia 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 amen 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 eny ary anombokotsika hivavakitsika zany amin'izao fotoana izao hivavakitsika amin'izao a fotoana izao dia ozy anao aizao aiza mety anaovana an'izy io paster ao Antananarivo any vato a fa mbola hotoriko anao le izy satria mbola tsy tafaresaka tamin'ny paster Patrika hoe azo ve salina andrareo amin'io sa tsy azo fa raha ohatra ka azo a dia ao amindrareo satria ao zany sa tonga ray mandrehany zanaka le izy a dia fa tsara amintsika ny tompo eny ary sotrotrano kely aloha ay vetivety a tiako ianao a androany raha mba manomana stylo akaikinao dia taratasy toy ny valopo ohatra taratasy ia tsisy soratra taratasy fotsiny dia stylo ray ihany na manga simena na mena sy mainty fa asivo mena foana na rehefa tsy mahita mena dia manga fotsiny dia mainty fotsiny a dia efa ampy hivavakitsika ary a amin'ny anaran'i jesosy kristy tompo a avy any nazareta raha io mankasitraka feno anao zay amin'ny anaran'i jesosy andriamanitry ny fahatsarana rehetra ianao andriamanitry ny fitiavana rehetra ianao andriamanitry ny indra fo rehetra ianao mitaty fotoany ity mihoatra noho izay efa nataonay hatramin'izay ianao ilokalize anao raha misy olona tianao lokalizena iteny io anao raha tena tokony iteny angina io anao rehefa tokony angina ampianatra anao rehefa tokony ampianatra ny fitaovana tsy mibaiko ny mpampiasa ny fitaovana hatramin'izay tsy mbola nisy zany teto ambonin'ny tany noho izany a amin'ny mahafitaovana dia ampiasao fotsiny atompo a amin'ny anaran'i jesosy sokafo ny fony olona sokafo ny saison profetika voninahitra ao an'andriamanitra amen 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 eny ary ia maromaro anareo mamaly hoe sitrakay sisa dia makasitraka anareo rehetra makasitraka antsika koa mpanaraka atao amin'ymandresy tv a carré a ardina lamelson a riafalina virentine pierre sinsisa tompony hitantsika roa zany tsika iresaka amin'ny makasika any hoe mitombo amin'ny faminaniana a ao anatin'ny école de profeta hoe ny source de faux message interne tamin'ny farantsika ny anatra ny externe source de faux message interne fa tamin'y efa hitantsika ny hoe source de faux message hitantsika koa fa
ny fisainany olombelona na ny fanahy olombelona dia mitovy amin'ny mitovy amin'ny esprit humain. Ny fanahyntsika io mitovy amin'ny instrument de musique ny esprit humain ny fanahyntsika olombelona. Efa hitantsika zany zay a, mampatsiahanao zay atao tadidiko zay. Dia ho za mantsiana hoe telo ihany no afaka milalao an'io a instrument de musique io. Andriamanitra afaka mitendry an'io fanahyntsika io a, devoly afaka mitendry an'io a, ary ny olona afaka mitendry an'io, zany hoe le olona tompon'le fanahy afaka mitendry an'io. Rehefa Andriamanitra mampiteny an'io deo izy Jesosy Kristy tompo zay hoe repetera, tsy nofo aman-dranina no mianao n'izany fanambarana zany fa ny raiko zany an-danina, zany hoe misy fanambarana zany avy amin'ny nofo ary misy fanambarana avy amin'ny fanahy. Hitanao a, dia misy fanambarana avy amin'ny raha azafady, misy fanambarana avy amin'ny nofo, nofo corps, misy fanambarana avy amin'ny raha amo, satria ao amin'ny aina ny ao amin'ny raha ny ainao izy, ary misy fanambarana avy amin'ny ray. Hitanao tsara zany fa eo zany dia efa mazava tsara fa misy karazana fanambarana telo, révélation anakitelo a avoaka ny vavatsika io. Tsy ny nofo aman-drano izy nanomeanao an'izany, tsy ny corps amo, fa ny esprit de mon père, ny fanahindray izy nanomeanao an'izany. Ya, dia hitantsika koa fa ny olona koa afaka mpiteny mampiteny ny fanahiny. Misy zavatra tiany atao dia ohatran'le mpaminany atitra namitaka an'le mpaminany kely hoe ozy ny tompo mantsaha ndao mba hiverina etrany, nefa ozy izy ny baiboly hoe laingan'izany fa ny tompo tsy niteny taminy akory. Hitanao zany fa nandainga le mpaminany lehibe, tsy ny devoly ny nampiteny azy, tsy Andriamanitra ny nampiteny azy, fa izy tena ny manokana, izy ihany zany no ny lalaony fanahiny. De ny moi izy ira izy de ny fahatelo a ny devoly. Hitantsika ka Petera nampiteny ny devoly a, eo izy Jesosy a nivoaka anao ry Satana. Hitanao tsara zany fa olona telo ny afaka milalao an'io dia Andriamanitra, Satana ary ny olombelona tenany. Hitantsika koa fa misy source roa hitrangan'ny faux message. Source anakiroa, ao ny source externe zay fanazavaiko anao zay hovitiniko, dia ao ny source intisteo interne. Dia hitantsika koa fa tanatin'izay lesona be dia be zay fa misy ny vrai prophète mitondra vrai message, ary misy ny vrai prophète mitondra faux message. Hitanao vrai prophète izy a, ary lay mpaminany antitra ozy izy dia nandainga tamin'ilay mpaminany kely ka nanao hoe hitanao vrai prophète izy fa faux message. Dia misy koa nefany a ny faux prophète mitondra vrai message, ohatrandry Balama zao a mpaminany Bala nefa tena mitondra vrai message avy amin'Andriamanitra. Ozy Andriamanitra izy miteny Balama hoe ino ro mahita firenena amin'izao fotoana izao, maro tony liombavy izy, mamitsaka tahaka ny bery izy, zao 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 tsy mandry izy raha tsy efa mino misotro ny rano vovony. Dia Jesosy Kristy le vovony teo amin'ny hazo ijany zany a, lay firenena io zany tsy atory na hiala sasatra raha tsy efa misotro ny rano Jesosy. Hitanao tsara fa tena faminaniana ny hitany a tany amin'ny bokyny Nomeria 22 na 23 izay a, eo eo zany misy an'izay tantara zay. Hitanao tsara zany fa nisy karazana zavatra be dia be zany efa hitantsika mianatra amin'ny ecole des prophètes atsika ro zanao taiza atao lera zany rehetrarehetra zany. Efa l'ecole des prophètes io moa zany teotsika zao ecole des prophètes 5 tsika zao jereo voarany 4-3-2-1 dia ho zanao ay ve misy an'izany tafa zany tsy naraka mampiditra meka kely fotsiny ianao na mijerify dia manaraka an'izay zavatra zay. Dia hitantsika koa fa misy ny source externe zany hoe ny loharano ivelany a atonga anao hitondra faux message. Ohatra men'Andriamanitra vrai message ianao fa matahotra anao hoe so dia mba diso ary zany, io zanao za tsy apita, za tsy apita vokatra le tahotra zany peur de se trompe, matahotra anao so dia diso ny message rehefa anao a dia mangina ianao dia tsy miteny ianao dia mona fotsiny eo ianao zany. Dia ya, dia ny peur de la foule matahotra ny vahoaka manatrika, manina zava dia matahotra ny vahoaka manatrika. Ohatra zany hoe be dia be le vahoaka manatrika io aman'arivony, io Andriamanitra mitenina amin'ny rimanao kasiketry fa izy ony a dia isan'endaka raha mandeha amin'ny couloir hafa tokony andeha amin'ny couloir be, nefa ny any amin'ilay couloir be ny tena be mpanendaka be mihitsy fa le couloir azy ary fa misy manendaka. Dia zanao zany koa ve dia mbao marina, ary raha ohatra ka hiteny an'izany atao mason'ny olona eto ka ozy ny olona hoe aiza koa zany dia mipasitera fa ary amin'ny couloir be raha ny tena tsy azo alovana mihitsy rehefa alina mirava avy eto amin'ity fivoriny ity. Dia hitanao matahotra ny masom-bahoaka dia tsy ampitaina le azy, dia lasa faux message le ampitainao hoe raha za ianao rahalahy tena miaraka amin'ny olona valo ambin'ny folo miala zay be nefa nafaran'Andriamanitra, Andriamanitra teny asevy mankany amin'ny couloir a izy fa tsy any amin'ny couloir be, zay ny ampitaina satria misy mpanendaka. Dia zay fa tsy hoe miaraka amin'ny olona valo ambin'ny folo roapolo zay le afatra. Ya, dia matahotra koa tsika par rapport an'le olona mijoro an'ny lohatsika. Ohatra zao izy Andriamanitra hoe misy mpanankarem-be zany ianao zany a mangataka promotion amin'ny patronnao, hoe patron zany be promotion, nefa izy Andriamanitra mantsy an'le patronnao tamin'ny alalana mpaminany hoe nazao ny patronnareo i monsieur X fa ho faty izy afaka telo volana raha ohatra ka mbola mifoka sigara ihany. Toy zanao zara mangataka promotion amin've dia hitenitegny anazy amin'ny sigara anao zara izy angaha tsy apita, azonao tsara? Toy zanao tsy possible zany ka izy ary olona enforme ve tsy mikohaka tsy manina dia tsy niteny anao fa mi promotion napetraka ao azo mi promotion hosiniavina rapitsy lesy fa le patron mahatendro any, azonao tsara? Ny tiko tena zany hoe
mata outra far away far away andana batini ni le piasa trano batini ni zo fat ay igny no fady ri satria io avy no fa olamban manampy trano ah nareo mialana nareo osikara ozin top fara vo olambo zany de promotion entano mata outra ni karazana olona mpitanafatra de lasa vadika fo message ni message tsika de tandremo koa ny dokadokan'ny olona le fa hitatsika koa zany Ny olona zany mandokandoka lefa dia ny afarany efa tapitra le message ozin'ny olona izay fotsy hoe mbola misy eo ambavanao mpaminany mbola misy dia lasa mozinao alora nga morona eto aloha fa tena zany fandokafana be zany vola zany tsipitsipon'ny olona mihitsy zany raha mbola misy aminany iny dia lasa miteny ianao azo katikatra ianao zozo efa ny ampitsona iny dia katikatra nanailona taminao dia honary zany zavatra anao zany fa lasa faux message dia misy koa ny manque de concentration dia miteraka faux message io zanyandriamanitra mantsy any jeremia hoe jeremia inona kay ny hitanao mandiny mampanao concentration ny jeremia zany andriamanitra inona kay ny hitanao a azo matsiaro ny hitako satria ameo montre pastera mba jerevako lera montre zafady jerevako lera amy firotra satria tsisy lera mihitsy za ia tsy mandeha ngay de zay zany zavatra anakiray a possible hitranga ihany ko manque de concentration inona ny hitanao de ozy izy ezekia jeremia azo matsiaro ny hitako de ozy andriamanitra étape 1 azo matsiaro ny hitako a marina hitanao azy zao de ozy ndray andriamanitra bon inona ndray zao ny hitanao étape 2 de ozy izy jeremia ao ny fahitana a volany mangotraka ny hitako de ozy andriamanitra marina ny hahitanao azy hitanao zany fa raha tsy ampy concentration ianao tsy ahita nininao ianao tsy ahita nininao ianao raha tsy ampy concentration matoa andriamanitra mampanontany de misy zavatra zany mazava ho azy merci beaucoup misy zavatra zany tena hoe asiony ianao matoa andriamanitra mampanontany fa za miteny hoe tsisy ninina mihitsy izy zany a fa tena hoe mampanontany ia tsika zany zao iresaka ny source interne iresaka tsika ny source interne reo hoe source interne mitondra faux message tambatra zany zay source externe zany hoe reo zavatra ivelany olona hitanao ivelany zao ivelany fa zao zay sika ijery ny zavatra anaty voalohany aloha alaivy le taratasy de manaova dessin na rectangle angamba itsika rehetra rectangle ataovy lavalava tsara tsy lavalava be fa lavalava nytonotonony rectangle manaova dessin tsotsotra fotsiny tsy mila maka dessinateur akory anao manao zany fa tonga de de zarao telo le kazy zany hoe le rectangle zany mizara telo misy point 1 2 3 fa tsy asiana soratra 1 2 3 fa misy point 1 2 3 zany a laya rectangle ia misy point anaky telo a laya rectangle ia de ao amin'ny kazy voalohany a asianao soratra hoe e ohatrany hoe étoile ohatrany hoe edvise e de ao am'le kazy faharoa na koa le ampovoany tena ecole mihitsy tia asianao soratra hoe a ohatrany hoe andri ny irina ohatra zany ohatrany hoe andriamanitra ohatrany hoe any an-danitra a zany a ia dia ny kazo fahatelo asianao soratra hoe c ohatrany hoe coco ohatrany hoe ciel ohatrany hoe coca ohatra zany zay zany a makasitraka andreto mpanolotsaina reto koa matevina be mihitsy le tolotsaina ia telo zany le izy ia de raha ohatra ka vita le izy a de asivy soratra eto hoe vita tompoko afahako mandeha amin'ny dingana manaraka atao hoe vita tsy voatery asiana tompoko fa vita pastera vita dadarijana koa hoe vita fotsiny de efa ampy zay ia tahiny tompo raha laharavo a tahin'andriamanitra ianao a tompo hitahanao ia e a c raha vita le izy de asivy soratra hoe vita ia de ame baiboly kely za raha possible raha ihany ny baiboly ilaiko ia io efa nisy nanoratra hoe vita tompoko a ia vita tompoko a sinisisa ie vita tompoko izy izy ie vita tompoko ia efa vitatsika zany le izy de andeha am'izay zany tsika asianao amin'ny 1 Tessalonianina 5:23
5:23 mianatra tsika eto tena ozy anao tena ohatra ny virina mianatra mihitsy tsika zany fa tena mianatra mihitsy tsika ka misy angeny ecole de profete ianao zany zao tsy mianatra amin'ny ecole pastoraly ianao zao tsy mianatra any amin'ny ecole ny evangeliste ianao zao fa misekolony mpaminany zany ianao zao a no mianatra a vita dadabe aiza izy aminao zany ya 1 Tesalonianina 5:23 vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy zao ny tenin'Andriamanitra manao hoe ary Andriamanitry ny fiadanana ane ahamasina anareo samotanteraka ka aoka arovana avokoa ny fanahinareo io le e le esprit io zany esprit aoka arovana avokoa ny fanahinareo sy ny ainareo na hoe am aina io le a am na hoe aina am na hoe aina arovana avokoa ny fanahinareo sy ny sainareo ary ny tenanareo na koa hoe kor sokafo tanteraka mihitsy kor na koa hoe vatana zay zany le e a c ya hitatsika zany fa na ny baiboly raha zany dia manamarina fa misy ny eac esprit am e cor de ny baiboly milaza hoe aoka arovana avokoa mba ho tanteraka ozy izy na ny esprit na ny ama na ny cornareo mandra-piavin'ny tompo eny amin'raha ho an'ny lanitra zany hoe ho arovana madio zany ny saina ny vatana ary ny fanahy alleloia alleloia sorato hoe explique papa afahako mahita zany fa hoe manaraka zany a tsika ato explique papa raha ohatra ka misy anaran'olona hoe lanto andriana solo dia tapeo hoe lanto andriana solo akoatran'le explique papa zany a lanto andriana solo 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 ya zay zany a tapeo eo zany zay a amin'ny anaran'i Jesosy ya dia hiditra zany tsika zany zao a ao amin'ilay atao hoe e na koa esprit esprit le e zany zao ny idirantsika hitanao ny e a ny esprit na ny fanahyntsika de io no mampahatonga atsika en contact amin'Andriamanitra ialakotsika io zany le teny gasy teny vazaha mifangaro fa zany de efa zay mihitsy rehefa mampianatra tsy mbola folaka ko izy io fa zay maha international azy angamba ny misy teny vazaha kely anatiny a misy teny gasy kely io zany ny esprit zany a no mahatonga atsika ho en contact ny monde spirituel fa tsy voateriny an'Andriamanitra ihany ny esprit mahatonga atsika ho en contact lanto andena solo fa tsy kanto andena solo lanto ya lant ya lanto andena solo ny esprit zany a dia mahatonga atsika en contact ny monde spirituel tonga atsika ifandray amin'ny tontolo ara-panahy mazava ho azy moa zany ny a na ny ama na koa ny aina ny ama indray na ny saina zany a dia io indray zany a ao anatin'ny io zany a no misy ny safidy choix ao anatin'ny saina na koa anatin'ny aina na koa anatin'ny ama no misy ny toe-po hoe marary fo be fo ina koa ratsy fo misy koa zany a ya misy karazan'olona telo amy resaka fo misy hoe milamina ny fo ya ao anatin'io ama io no misy ny ao no misaina hoe andeha gauche sa andeha droity tsisy idira mifanahy ao anatin'io ama io ihany koa na io aina io ihany koa ny émotion ny fihetse-potsika rehetra nisy maty zany ve maty nisy nahazo olo hoe mirakora ao zany tsy ny fanahinao zany mirakoraka amin'iny ary tsy ny vatanao fa ny ainao na ny sainao zany hoe misy kazy anakitelo zany hoe lay kazy ny soratanao zany a tokony ohatra n'ity zany a lay kazy sava tiany a manorana azy lay kazy ny soratanao zany a tokony ohatra n'ity asa raha hitanao tsara izy io a tokony ohatra n'ity zany a lay kazy ny soratanao a misy hoe e a d c ao a samy anakely any io ara e a d c ya rehefa mba hitanareo mipotra eo ilanto andriana solo io de mba resao ihany a mety ve voaka le kazo soratana zany a tokony isy ohatran'zao rectangle mizara telo ambanimbany amizay efa hita ve le sary rehefa hita le sary de asoly amizay io natan aza mitanaka ao refa ato ya ye de e ac de iny zany misy ny volonté
ao ny misy ny ao miamany misy ny aina, ao ny misy ny colère, ao ny misy zavatra be dia be, joie, ao amin'ny aina zany tena feno zavatra, ao amin'ny aina ao feno zavatra. Dia misy koa ny misy ny se na koa ny atao hoe corps na koa hoe corps. Ia, ona zao fa zomena akaikaiky hoe zany. Tanty zao tena tiako be le nozomena tamin'ny taratasy teo. Direto zany lavitra loatra ny mety. Ia, de ny corps ohatra ny hitanareo amin'ny sary io zany. De ny corps ndray zany a ahafahatsika mifandray amin'ny monde fizika na ity tany tia, ny environnement misy anao a, sy ny sisa sy ny sisa. Reo zany aloha ny ao anatin'ny monde fizika, ny corps zany misy an'ny cinq sens raha miteny français hoe la vue, le toucher, ny fijery, ny kasika, inona koa l'odorat, ny manombolo, de inona koa l'ouïe, ny mandre, ny le goût, manandrana, tsiro, isan-karazany zany. Misy dimy izy ireo zany a ny cinq sens. Zay zany aloha dia iara-mahalala. Hiditra mifanazavana amizay zany zao tsika zany zao, hiditra mifanazavana zany zao tsika zao a amin'ny anaran'i Jesosy. Alohany hidirako ao fanazavana nefa de isotrorano kely aloha. Ya, ok, fanazavana hitanao ny e na koa ny esprit, ny e na ny esprit io no mampahalala antsika ny réalité du monde spirituel, mampafantarantsika ny tontolo, ny fahamarinany tontolo ara-panahy. Raha ohatra ka sendra mipotra le lanjany soa de de teneny fotsiny a raha tsy mipotra moa zany de mety tsy connecté ngamba izy na ohatr'izay. Ya, de misy koa ny amo, ny saina, io no mampahalala antsika ny momba ny toetrantsika. Tsy mampahalala antsika an'Andriamanitra ny amo, tsy mampahalala antsika anina fa mampahalala antsika momba ny toetrantsika. Zay aloha zany ny priorité ny amo zany zay. Ya, de ny misy koa ny se mampahalala antsika ny tontolo iainana, ny corps zany hoe tena tontolo iainana. Mandroso ary ny fanazavantsika ary a amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Ya, amma zanak'Andriamanitra antsika de amma zanak'Andriamanitra antsika zany dia ny zavatra rehetrarehetra, zavatra rehetrarehetra dia tokony ho spirituel aloha zany. Amma zanak'Andriamanitra ny resaka eto a, tokony ho monde spirituel aloha zany tena ifaneraserantsika bebe kokoa. Zany hoe tout se passe d'abord dans l'esprit. Any aloha zany aloha ny tokony ho mibahana ozy izy Paul hoe tsy za tsony ny velona lay nofony zany na le fisainany fa Kristy ny velona atao anatiko. Zany hoe tonga zany de any am'resaka tontolo spirituel zany Paul aloha miresaka. Nefa Paul mihinan-kanina, mandeha bus, mandeha posy, misaina hoe nareo ve tsy mandeha alaivy lamba menamena ry, tsy ny fananina fa tariny hoe menamena fa ny saina. Mandeha posy tsy ny fananiny, mandeha posy fa ny vatany, fa ny fanana zany tsy maintsy transporte miaraka any. Noho izany zany na manao n'izany rehetrarehetra any ary izy a de ozy hoe tsy za tsony ny velona fa ny fanahan'Andriamanitra, zany hoe Kristy mihitsy nefa velona atao anatiko. Noho izany zany hoy amantsianao hoe misy zany zay zavatra zay. Zany hoe reo tenin'Andriamanitra renesitsika rehetra zany any am-piangonana, reo hira fiderana rehetra ataonao an-trano, reo fiankofana rehetra ataonao an-trano dia monsieur passé aloha ao mifanahinao aloha zany rehetrarehetra zany. Monsieur passé ao mifanahinao aloha zany rehetrarehetra zany, fa tsy any amin'nytananao na any amin'nysofinao, ao mifanahinao. Toriteny rehetrarehetra renesinao de monsieur passé ao mifanahinao. Ny fampianarana, ny ositra rehetrarehetra hoe raiso mandray ianao de marina fa mivatanao miozongozona na ohatraohatra zany tsy mitafy teny amin'ny fiteny tsy fantatra, arakaraka le hoe le refinao zany, fa ny fanahinao aloha mandray an'izany rehetrarehetra zany. Averiko indray, ny fanahinao aloha mandray an'izany rehetrarehetra satria ny e ny esprit de izy no porte d'entrée aloha amin'ny zavatra rehetra ara-panahy. Manao tsara zavady, izy no porte d'entrée amin'ny zavatra rehetrarehetra ara-panahy, izy no porte d'entrée amin'ny zava-panahy rehetra. Ya, rehefa mety ho zava-panahy zany de izy no porte d'entrée. Ka raha manontany zao ianao hoe avy aiza no andrenesana an'Andriamanitra, io zany mantsianao hoe ao amin'ny fanahy aloha ny andrenesana an'Andriamanitra. Aiza zafady, ao amin'ny fanahy aloha ny andrenesana an'Andriamanitra. Avy aiza no ahafahana mandray vision dadarija na pastera rija, io zany mantsianao hoe ao amin'ny fanahy aloha ny andraisanao vision, ao amin'ny fanahy no andraisanao vision.
fa tsy any misaina na any maso ia avaizana naisana nofy hitanao fa ny saina efa matory nofy efa matory nofy nofy tsika ny kortsika efa matory fa ny fanahy ohatra mbola mahita ombo matavy mihinana ombo mahi ombo mahi mihinana matavy azafady ny fanahy mbola mahita zavatra be dia be noho izany zany a fanahy aloha zany ny fanahy aloha zany a no porte d'entrée ny vatany olombelona ka ny première partie zany matsapa amin'ny tenanao ny zava-panahy dia ny esprit anao fa tsy ny aina na ny am na koa ny corps io zany aloha ny matsapa voalohany io ny matsapa présence voalohany zay tamin'ny andeha tany amin'ny paster kristo akilomena izy fotoana indroa tansa intelo tsy tadidiko tsony fa vo mialana izy zay nefa efa anaty salina tsy mahita ny zavatra mialana ary tsy asehondralah amin'ny any hoe efa amin'ny parki misy izy fa mandeha ny fiderana etsy mandeha ny fiankofana betsy mandeha ny fiankofana dia tena any a zany fa vo aotokontany izy dia efa nitomany any efa tsy fantatro koa re aotokontany izy efa tonga nefa le hira tety tsy mampitomany anahy zavatra fiditra be tamin'ilay hira fa tonga dia ohatra nangoritsina be zany inona ary zany ho a jesosy aika ny fanahiko efa matsapa zavatra fa za tsy mahafantatra hoe inona mampangoritsina anahy misy mpamosavy mandalo sa misy olombahositra mandalo ny ositra zany rehefa mandalo na mpamosavy mitona azy na ny olombahositra dia misy frisson zay any anatinao any misy renao mihitsy tongavangenao amin'io 27 28 29 io hoe fa vo miditra ny salina eo ianao mandeha ny fiderana sy ny fiankofana ry ka hoe miditra avany zay teny olahy ianao tonga dia misy miakarapoka ao a tonga dia misy mangoritsina ao a misy tonga dia teto manta ibebaka zany io nefa mbola tsisy nandray micro kory hoe alleloia ry vahoakan'andriamanitra mbola tsisy nanao any zany akory ianao ary efa tena ho ampianariko anao moa zany a raha sitraka ao amin'le le 15 io natao hoe ny onja ny profetika ianao zany raha vao tsy tafito anatin'ny onjo io nefa ianao anatin'le salina dia ohatra nyreny eny amin'ny plage ianao a le tsy mety olomano fa manao solomaso be dia be satroka be ohatrany dia mialokalika ery amin'ny anina ery dia ohatrany hoe ataizanareo ny rany tany folo point ny lalao rano io zany lazanao fa ny lalao rano ianao ianao tsy tafito anatin'le flot de l'esprit fa le olona tary mikitopatopo amin'ny fanopatopa rano ary a iny koa zany afaka amin'teny hoe tany folo point zay a lalao rano samy tao folo point olo zany fa ndray nanaraka ny onjany ndray nijery ny onjany fa mbola tsy moa zany lesonantsika androany eto aloha zany dia mampatsiaky elinay sany satria mety zao ny sasany vomiditra mijery fa ho izy amantsy anao hoe ilay 13 14 15 avril nainga anaovantsika seminera teo a dia foana fa mivadika 27 28 29 avril zay zany le izy ny 27 sy ny 28 a tsy miova ao amin'ny PK0 garany soarano ihany a apitany agrosy apitany pharmacie tsy miova zany iny resaka iny lera tsy miova ny 29 a zay saika ho ataontsika eo ami'y radisona dia amerina anga andefa emailo ami'y radisona indray tsika raha mahazo am'le 27 satria na emitra le daty a inona ny anton' zany paster toatra ny désorganise be anareo mankasitraka tompoko fa tsy désorganise tsika fa misy fanamboarana ny aéroport homorisy tsy haiko hoe inona ny antony tsy mahafantatra dia lay daty ny aingany profety sa mihitsy zany no daty ny fanomboan'la fanamboarana dia voatery miemitra ry amin'ny fiamaranana an'la mpitravo a lay départ dia zay izy vao tonga tia madagasikara dia lasa 27 28 29 efa ny fandinika nandritry ny adinyray zay sy profety iva tamin'ny alina hoe ahoana raha angato antsika ami'raha lahty fa ny olo efa manantena hoe misy zavatra amin'io daty io a zao dia samy tena ohatrany korazy tsy korazy zany dia natsona moa mama moa mpaminaninay a dia nyteny mama ohatrasotrasotra dia tena mihitsy zany ozy izy mama tonga dia atao foana so dia tsika gasy ny tiny tompo mba hoe fotoanantsika malagasy zao sany sisa zay ozy izy zako ozy izy efa za mbola tsy nivavaka alohatsika pastera tonga dia hivavaka zao dinyzao a dia nivavaka izy ay a miandry an'la 27 28 29 misy zavatra tena tianao tao mihitsy amin'ny alalan'izy telo fa tsy amin'ny alalan'izy roa fotsiny na ny ray iafa tsy hoe ratsy akory ny anakiroa na ny ray amireo zy ianao dia mavita mankasitraka tompo a tena misaotra anao zany dia tonga zany dia mba nytelefoneko profetiva hoe efa natsontsika ho any grand fa 27 28 29 la izy io zany moa tsy resaka hoe zay no namindra azy fa le aéroport a no nisy namboarina azonao angamba fa hoe tsy avy amiko zany na koa avy amin'ny profetiva lay famindranan'la izy zay raha miezaka foana ho antsika zay efa nametraka congé amin'ny 13 14 15 ny 15 zany dia ialany antsiny satria moa nisy fidiram-bola la izy ho izy anao tena tsy mety tsony any ampiasana dadarija tena tsy mety tsony fa tena ahoana le zany ny atao hoe tsotra beka tsy mila mandinika akory nahoana ny atao fa mitelefona ny monsieur ihany ianao a dia averina ny vola manonona an'ilay numéro ianao anao zay numéro 16 dia ozy anao hoe nianarako dia rakoto feny fahendrena sady nono mihitsy hoe rakoto feny fahendrena numéro 16 fa tsy hoe andeha hitelefonina ny ray anadao ndray zay olona tsy nandoa rehetrarehetra zao a dia ilaza hoe zano zao a fa hita misy anaranao a
misy numéro telefôna, misy retraretra zany eo a, dia enao mafantatra fotsiny tokony averina. Ya, atreto aloha zany 80 isanjato ireo olona nandovolo ireo a, dia tsisy mety handay vola satria ho avy izy amin'ny 29 fa dia olona roa tsy telo angamba noho ny tsy fahafahana no mahatonga azy nanao zay, fa tsy hoe nony hoe tsy tiangona ny asa akory naohatra zay. Misy koa nefa ny a anankiray zay mba nakely na tsoko ndroany zaho izy tsy afaka fa tonga dia efa tsara tsodrano a, anaraka amin'ny zoom zany a, mampidirinareo zoom. Ok, tsisy olona zay safidinao mety daholo satria tsy avy amintsika ilay izy fa tsika raha zany miezaka manarina an'ilay a rehetra. Noho izany zany ny rehetrarehetra zany zao dia miverina manoratra andray hoe 27, 28, 29 avril ilay a école des prophètes mba hianga vikoatana androa zany a. Nareo zay fa mba mpanao commentaire, misy moa ny tsy afaka manao commentaire satria misy antony manokana zay a, fa tsy hametsika tsiny izy, zara azy izy manaraka. Fa 27, 28, 29 avril indray ilay école des prophètes samy izy zany aloha mba manoratra kely an'izay a, azafady indrindra tompoko lasy tompoko vavy ajaina masina ny école des prophètes tahiny tompontsika rehetrarehetra. Ya, ya, de hoy zah mantsy anao teo hoe avy aizany vision, avy aizany nofy, avy aizany rehetrarehetra, dia tsotra be ny zavatra resako anao manao hoe avy amin'ny fanahin'Andriamanitra. Noho izany a, ny fanahy koa no andraisantsika azy. Inona zavady? Ny fanahy koa no andraisantsika azy. Ny première partie zany matsapa amin'ny tenanao ny zava-panahy dia ny esprit anao. Première partie matsapa zava-panahy ao amin'ny esprit anao dia ny zava-panahy dia ny esprit anao zany. Ya, zay zany a lay izy ohatra zany zao zay. Ya, ehe, ka tadio fa rehefa mandray zava-panahy ianao, zay zany mila tadinao zay, tadio fa rehefa mandray zava-panahy ianao dia manomboka ao amin'ny esprit. Mila tadidintsika zay a, manomboka ao amin'ny esprit lay zava-panahy. Ye, de hitanao amizay zany fa alaiva amizay ke le sary nampanaoviko anao teo e, ty sary le nampanaoviko anao teo ty le hoe e a c ty, alaivo le izy ho anao zany zay natratra, alaivo le izy a, lay e, le a, le c, de de asivo flèche ndray le izy, flèche zany hoe asivo point manomboka eo amle e a, point fotsiny, de asivo flèche manao ohatra zao mandalo an'le a, mandalo an'le c, de mivoaka an'le c, de asivo lohany kely maranitra ry amin'ny farany. Averinay alaivo le sary a, le e a c, asivo point ho iamantsy anao a eo amin'le e, de ampandalovy an'le a, ampandalovy an'le c, de mivoaka an'ilay a rectangle mihitsy a, de asivo sarina flèche kely maranitra ary ao an'olo objectifa kazo raha tsy de mila manolo koa sa mila manolo ve efa ina retaratasy de ya. Zay zany le izy ataonao ohatra an'izao zany a, io aseho an'ny zo akaikinao io zany a lay a lay izy zany tompony hitantsika amin'ny anaran'i Jesosy. Fa kosa hoy aho le 15 zao zany ivavaka dia ho confirmeko anao amin'ny talata zao le 15 zao zany a, na ho confirmeko anao anatiny directany école des prophètes satria misy école des prophètes dia tamatavy rapitso vendredi samedi dimanche atya tamatavy zay a, anao zay ti amonjy aty tongava hinona mony olana mbola tratra anao mihitsy anao mainga zoma ariva matratra sabotsy lady, mainga anao sabotsy matratra lady satria ny école des prophètes nge tsy misy firy ary zava-baovao eto amintsika re ngamba raha ohatrany ka ary mbola kian'ny olona be dia be. Fa zao ny zavatra anankiray teneko anao hoe tongava raha afaky ny tonga anao andray hositra ianao tsy takany nahatongavanao a ny verenanao any amin'izay alehanao any any tuilary ianao ny voatonga na fitaotana ianao rehefa manatrika eto ianao a dia vahiny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo. Ya, ye, tadio fa rehefa mandray zava-panahy ianao a dia manomboka eo amin'ny esprit anao zany le izy, manomboka amin'ny esprit anao le izy. Ya, dia mamakivakiny amy na ny saina lay révélation zany hoy Andriamanitra hoe lazao vianina fa tokony vidiako manatody ohatra ho azy zany a, dia mandeha amin'ny esprit anao le izy a, dia mandeha amin'ny amanao le izy a, dia tonga any amin'ny corps anao le izy, zany hoe voavakivaky n'le afatr'Andriamanitra daholo zany lay kazy anankitelo amin'ny fiainantsika asianao corps, âme et esprit.
Ah ouais. De. Où est-ce que je suis? Je suis en train de me dire que je suis en train de me dire que je suis en train de me dire que je suis en train de Evelina Rasoanev, pastorate Evelina Rasoanev, tu vezi tia pastorna tia dada na tsoandra tia iza. Fafataranao. Tia pastora tia dada, Tsato piso zany resa tsika eto. Ya Evelina Rasoanev. Ye. Tsy mbola eo mitsy ve lanto andrena solo? Lanto andrena solo. Evelina Rasoanev ohatra nahita an'izay anara sisa tsy nahita an'izay teo nareo. Tao mifanavy. Zany tão fanave ah tem na masco mesmo aí o que era né ah mas é que não chat como tu não sabe o que tia dad eu juro Evelyn era sua neve onde está então só Jesus não chat pisa não sabe tu madame Evelyn era sua neve ué Evelyn era sua neve. Azi am tine disuna marna sa tici de sa ilota nilaina sa tici sa atpisua fara tenu comentera mono de ce manin e eno de manan zanaka la ari un zanak iu zanako la iua de manan an mai jazi ti pe anou iu zanako la iu marna sa disu aleluia iu zanako la iu de tena ti manan pe anou fa iu zanako la iua de tena ci ti angata ambul uota zan zo zeia uota zan zo zeia ci ti angata ambuli fa yu de ti manapi yu de ti anao yu de ototra izay ohatra zany zao izay zany le zavatra voraina ifanahiko ao a izany zao le zavatra voraina ifanahiko de mandeha zany zao le izy de voraina esprit zany izay de mandalo amin'ny am de mandalo amin'ny corps de tonga makany mama Rasoanev mama Evelyn Rasoanev tonga makany amin'ny Evelyn Rasoanev. Ya Evelyn Rasoanev zao manao kerakera be fotsiny ato. Fa tsy azoko nitinatenena amin'ilay kerakera be hoe marina ve sa diso? Iny moa tsy faminaniana fa tonga dia tsorona marina fa mba tsato piso iny zany a dia ohatraohatra an'izay. Ya ao ary soratso zany madame Rasoanev a soratso zay tena marina hoe tsato piso marina na diso a fa iny koa tsy olana aza mena noty amin'iny a fa iny ohatra hoe exercice tsika zany. De manorana zany ianao madame Rasoanev araka ilay niteneko teo hoe ti be anao a manampy be anao a misery miserisery be anao a fa tsy de tena tiany loatra ny angatahambola ya izy tsy hoe tsikizitina be fa renao izy hoe oka koa izy zay neny a oka aloha zay fa mbola manao zavatra manao zany izy rehefa angatahambola zany ya eny ary de tadio fa zay message zay dia voaray ny fanahinao inao hoe zafady voarain'ny fanahinao le message de andalo ny sainao le message ary andalo ny vatanao le message de ivoaka any amin'ny Evelyn Rasoanev na hoe solony anaranao zany le Evelyn Rasoanev de ivoaka zany le izy zay zany aloha de hiditra tsirairay amizay zany antsika amireo domaine e a c reo a mba afantaranao a anazy hiditra tsirairayntsika amin'ny anaran'i Jesosy eto zany no manomboka ny faux message de source interne eto no manomboka ny loharanony message diso a amin'ny source interne ono a mama Rasoanev iaingo tiana sa voarainy fanahinao ay ve Evelyn Rasoanev ve mba manaona le afatra teo zany a fa mba nalefalefa tany fotsiny izy iny a tsy ny akory ny important na lesona be atsika eto a fa anaovantsika ohatra manko ilay izy ie ka eto zany no manomboka ny révélation ny faux message avy amin'ny source interne voalohany dinio nge hoe dinio tsara nge a mbola miconcentre tsara ianao a dinio tsara nge hoe tsy milamina loatra ny fanahy zany kanefa na capté vrai message ino tsara ny olona zany tsy milamina loatra ny fanahiny ohatra ny balama tsy milamina ny fanahiny nefa izy na capté vrai message ohatra hoa zany a Evelyn Rasoanev tsato piso marina
A to všeri kuri, ma tam raso nefa. Inar le tena marne, alo ba i meza, i kele tina le tena marne am lizi. Ina tena marne am lizi, ma tam raso nefa. Ene, no zan uzam manura trau ajunor e famandea. Fa chiki zanya nu in le resak chiki. Ya. Dinyu newe, tim lam na le fanan le ula nefa nia. Ma kapte vre mesaj. Tena ma kapte vre mesaj. De, au amin'ny esprit zany le mesazy dia efa tena combattu. Ao zany le hafatra avy any amin'Andriamanitra dia efa tena efa misy miady sady satria le olona tsy milamina ny ara-panahiny efa mandray vrai mesazy izy. Ao zany le mesazy ho ampitaina amin'ny madame Evelina dia efa combattu be. Ao a, maria tsara tsika rehetra. Ya. Faharoa, raha ohatra ka hoe vision ndray hoe olona milamina ny esprit. Olona milamina ny esprit, olona milamina ny esprit. Saing mbola miady mafy izy ao amin'ny am, zany hoe izy zany milamina tsara ny fifandraisany amin'Andriamanitra ohatra ndray zany a. Fa ao amin'ny saigny zany misy zavatra be dia be mikorotana, ka rehefa voarain'ny saigny le izy a, dia rehefa voarain'ny fanahiny le izy, dia ao amin'ny saigny ndray no combattu le message. Rehefa mandalo amin'ny saigny, rehefa mandalo amin'ny toe-pony ohatra. Ohatra zany zao zany miady amin'ny madame Evelyne, zany zany zao manana kankay amin'ny madame Evelyne. Fanahiko nay nefany mba milamina tsara iny amin'ny tompo zany, araka ny hoe mba avy nivavaka teo, avy namonjy fivorim-bavaka tena hoe milamina be tsara mihitsy, aleloya horabaseke katao rokoto, milamina tsara be ny fanahiko. De zahay ny an-dalana iny de hoe antsoy mandamo rasoanay vo fa ozy izy Jesosy hoe, ozy izy Jesosy hoe andefa vola ho anao ny zanakao lahy. Zay zany le izy, andefa vola anao ny zanakao lahy. Ty zany tsy faminaniny ty fa so de manao amen eo anao madamo rasoanay fa an Evelyne rasoanay fa tena le nitenena ty hoe zato piso mar ay ya de dison ndray hoe milamina zany le ino moa zany le sansikita moa de lazaova izy fa hoe andefa vola ny zanakao, andefa vola aminao a ny zanakao. Ok, de nefany a za manana kankay aminazy ary vo mazava tsara mihitsy hoe andefa $5,000, andefa $5,000. De hoe tsy ampitaiko rangah zany a, za zany nandray vrai message fa ny saiko tsy milamina, za raha manana ady aminy tsy ampitaiko zany. Tapony tendako tsy ampitaiko zany e, na hoe ampitaiko zany fa andray volony ianao raha tsy mahatrapitso le zany. Mivadika le message zany tena tonga de tena hoe tena ho lasa orsa mihitsy le message raha liona ny tokony ampitaina. De hitanao tsara zany fa raha tsy milamina ny toe-poko nefa ny fanahiko mandray vrai message de ho tonga fo message foana lay vrai message ao anatiny zay rehetrarehetra izay. De misy zay zany ny faharoa zany zay, tratran'le toe-poko, tratran'le za marary fo, tratran'le za be fo, tratran'le za ratsy fo, tratran'le za faly loatra, tratran'le tsy fantatra, dia zay zany mahatonga ny entre chalon 523 miexige mihitsy aoka ny sainareo, ny vatanareo, ny tenanareo, ny ainy fananareo a. Inona mampimeny zao? Ya, raha zao no vetivety. Ya, hono Evelyne rasoanay fa aizaka ianao mipetraka, aizaka ianao mipetraka, aizaka ianao mipetraka. Fantaniana fotsiny zany, fantaniana fa tsy famelaina, aizaka ianao mipetraka tainy tompo. Ya, de misy efitra telo zany a ombadika zay, misy efitra anakitelo a ombadika zay. De combattu foana zany message. Ohatra zany zao hoe ao aminareo zany misy chambre anakitelo, tranonareo zany chambre anakitelo ihany. De navoaka daholo ny entana rehetrarehetra, navoaka daholo ny entana rehetrarehetra. De ny diovina efa nitopasana pasifona atao rano be mihitsy a, de madio daholo ny karo ny lalatsara rehetrarehetra le chambre anakitelo. Fa ianao zany tsy nahalala fa nisy nitra avy any amin'ny varavarankely de niaraka amin'ny kiraro feno fotaka be mihitsy ary tao amin'ny varavarankely chambre numéro 2 izy ny niditra. Ianao zany efa miandry ery amin'ny lavarangana de ianao zany manome taopy hoe ararao amin'ny chambre numéro 1 rangah le rano madio be ao aloha faraparany.
mandeha zany le message avy eo amin'ny chambre, mandeha le rano avy amin'ny rano madio, a rano madio mihitsy nalaina avy amin'ny chambre numéro 1 natobaka, dia nandalo amin'ny chambre rano madio ny tao a, nandalo an'le chambre numéro 2 zay feno fotaka zay tsy hitanao nisy niditra tao a, satria avy amin'ny varavarankely izy niditra, dia nivoaka ary nandalo amin'ny chambre numéro 3 zay mbola madio be koa. Ianao zany ry amin'ny varavarankely ery mieritreritra hoe rano madio nivoaka eto, kanjo jerenao misy fotaka ta avaiza koa reto ha, efa fa tsy entana ntsony efa miverifeko daholo efa zao avy aizy reto. Ia, mahatonga any hoe avy aizy reto e, satria nisy party tamin'le chambre anankiray a naloto. Noho izany zany le afatra zany tena madiova any amin'andriamanitra, nandalo tao amin'ny fanahinao, fa rehefa une fois le izy nandalo tao amin'ny sainao a, dia mivoaka ry amin'le olona ry amin'ny amitany afatra, lasa ohatra ny afatra mampavoantazo zany le afatra, afatra tsaina ozina le izy na inona tsy fantatra ntsony a, ary iny le afatra iny no tanteraka amin'le fiainany olona, iny le afatra iny no tanteraka amin'le fiainany olona, fa tsy le tena le vrai message nampitain'andriamanitra ntsony. Noho izany zany tena mangataka atsika rehetrarehetra ho anao zay lina ny ekôla ny mpaminany, lina sekolo ny mpaminany, fiangaviana ny ara-mety ianao a, tsotra be ataovy hoe aoka 1 Thessalonians 5:23, aoka ataonao a slogan mihitsy, aoka ho arovana avokoa na ny fanahinareo na ny sainareo na ny nofonareo, mba tsy hanantsiny mandra-piavy ny tompo a eny amin'ny raha ho any lanitra, satria raha mampita hafatra ny tompo tsy maintsy ho madio ny hafatra ampitainao a amin'ny anaran'i Jesosy. Ia, zay zany aloha ilay izy. Ao ve lanto andrenasolo izy teo, lanto andrenasolo mba saika ila kely ny lanto andrenasolo vetivety, lanto andrenasolo tahiny tompontsika rehetra, lanto andrenasolo, ao ve lanto andrenasolo? Ia, de ianao zany a gagy ianao zany fa rano madio mitobaka natobaka nefa rano maloto nivoaka, lasa vrai message no azo a fa message corrompu no mivoaka, na koa faux message mihitsy ary moa fiafaran'le izy, faux message mihitsy ary moa fiafaran'le izy. Ho no azafady, aiza kay Evelina azy moa rasoanay vo no mipetraka, Evelina rasoanay va, aiza ianao no mipetraka, juste fanontaniana fotsiny a tahina manokana itsika rehetra. De gagy ianao zany, ka zay zany tsy maintsy madio ny hafatra ampitainao, eny a tsy maintsy madio ny hafatra ampitainao madame rasoanay, fa aiza ianao mipetraka zany zao ny tokony mba soratanao eto hoe atia Morondava, atia Etats-Unis, atia France, atia Balakinina, ohatra zay zany, na koa hoe atia Andakira, zay hitanao fa mety hoe zany a, fa tena hoe toerana misy ianao lay toerana. Ia, de Evelina rasoanay France. Ia, ianao nga efa niteraka, ianao ve efa niteraka? Be dabe ao koa to miteny hoe tsy miteraka, aizy tena andeha fa message mihitsy tsy miteraka. Evelina rasoanay va, olona daholo zao no miteny mbola kely ny zanako voakely, olona daholo fa ny anao mihitsy ny tiako mba ho hita hoe ianao efa niteraka, ianao efa niteraka, zay fotsiny, zay ihany. Ia, de hoarina amin'ny EAC, inona moa le EAC? E esprit a am c corps, de izay anie no mila sy ilany fifandraisana be amin'ny tompo ao amin'ny esprit, tena hoe feno vavaka ianao a, vao miresaka amin'ny olona. Zay koa ny tena ilanao famakina soratra masina, satria ny sainao no makinao soratra masina, mba hadio ny sainao zany. Dia zay ny ilainao fitondrana tena milamina amin'ilay resaka corps, io ery izy efa niteraka, fa nareo kosa kay manitatra be me. De marina ve le zanakao hoe maniry hoe tsyanga, ianao moko teny hoe marina tompoko, marina ve le zanakao hoe manao ndreny a, ary tsy de tianatiany loatra ny angatam-bola, ivavaka ho anao manko za, ivavaka ho anao zany tiako ambara, sy tiako tenenina, ivavaka ho anao za. De zay zany tiako resahantsika, de famakina soratra masina, de ao zay ny ilanan'ilay fitondratena milamina, zay no mahatonga ny hitanao tsara meko anao zao zany ty révélation ty, zay zany mahatonga an'le toriteny, zay no mahatonga ny toriteny eo amin'ny fiangonana lasa maloto,
lasa maloto ny porteny amin'ny fiangonana, ny akamaroany zany fa tsy 100%, ataoko hoe 25% zany na tsy fantako, satria le pastera feno vavaka amin'Andriamanitra, tena feno vavaka. Vo tamin'ny heriny izy nampianatra aza mijangajanga, aza mamono olona, aza mamosavy ohatra sosotro, mandre izy amin'ny SMS amin'ny marina, mankasitraka tompo, ya, mandre izy amin'ny SMS amin'ny MP, fa tena hoe mamilava ry le dekona, lay loanja tsy efa manambady any no misipa amin'le loanja mbola tsy manambady any, ao am-piangonany any io a, hitanao tsara, nefa izany tena feno fifandraisana amin'Andriamanitra, de eno misy hitany ary tateriny olona ao aminy zany zavatra misy ao am-piangonana, ao amin'ny fiangonana, de tezitra be ny fony, tezitra be ny fony, tena romotra mihitsy ny fony, miakatra mipilipitra amin'izay pastera vavy na pastera lahy. Aleloia, androany tena mamainy afatra, afatra vaiza aloha, ya, sotra ny tompo, araka an'le fampianarana tamin'ny heriny, mbola misy any ato, miova le mesazy, miova le mesazy, de lasa mitifitifitra, zara fa tsy hanona anaran'olona sisany tsy atao, fa fantatra hoe mpalomandray zany vo zany, de hitanao zany fa tsy madio intsony ny afatra satria le toe-potsy natolotra ny tompo, ka na anao paster ianao mafy ho asa io, zay na natonga an'Andriamanitra aneny lava, tena hoe neny lava Ravolavana Germaine, mpaminany tena mpaminany tao amin'ny loterianina tao izy io, tena za tena milaza anao fa tena mahita zany raha vehivavy, mahita zany ambarany fanahy zany fa mahita izy a, motsy mila ambarany fanahy anao koa fa fantatra Madagasikara ray manontolo zany ka hoe zany ndreny lazaina fa nahazo any ambarany manokana neny lava teto, fa vokatra ilay fahotana hita neny lava ataony zanany, averiko vokatra ilay fahotana lava hita neny lava ataony zanany ara-panahy, de mitomany foana izy tozan'Andriamanitra hoe tsy ho vitanao ny asa fa ho ajambainy ianao, de anontanio manodidina ny lava fa jamba ngeny ny lava e, nefa tsy izy ny nanota fa manjary so, de miova le mesazy vokatry ny fony farananana fo milamina izy a, de niantso hoe zafady nge rija maninona ke anao no mijangajanga, izay tsy izy reny zany zao no miresaka ohatra hoa zany a, zafady nge rija raha nenandihany maninona ke anao no mijangajanga, maninona ke anao no ohatran'izao, aza atao tsony zany anaka, hitako ianao, tena hitako amin'ny fanahy mihitsy ianao sady mbola niteneny dekonana vo teo nitondrany sary, nitondrany capture d'écran, tena aza verina tsony zao anaka, mangavy ianao asinsasinsisa vavaka ho anao a, fa ny anazy tsy ohatra zay, ny azy tena raisiny ampo be mihitsy, de mitomany de tsy vita ny asa, tozan'Andriamanitra hoe tsy ataoko mahita nininona tsony ro makasika an'izay mba afahanao mavita ny asa, hitanao tsara zany fa tena mety izy satria izy petraky any amin'ny vatanao mihitsy corps amin'ny esprit ao miara-miasa rehefa tonga ny mesazy, dia zay zany tiako resana antsika hoe tandremo tsara, tandremo tsara rehefa mampita hafatra ianao, mba tsy ny fonao no mampita hafatra, misy amintsika eo amin'ny Facebook, ya, tena mivavaka tsika, voavana ndray fanasan'ny tompo tsika, de inona publication amin'ny Facebook, phrase teny kely tsotra fotsiny, tsy teny sasany de aleo mangina, zay fotsiny zany soratra eo, de ianao zany midefile de misy tia nampitahaka hafatra ndray any ambadika any, azonao sady manana zany tsy atao MP any fa tsy eo no voatery tapatapaina, de sasany ndray zany tonga de hoe marary avany ny fony, be fo avany izy, maratra avany ny fony a, hafatra voaraiko avy tamin'ny tompo de lamba be ohatra ny gazety be, de le tsy maharaka an'le tantara manao amenina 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 tolo, fa ny olona vizana n'io tantara io tsy manao amenina fa mampite tia mivoakina mihitsy le telefona mahita an'le izy, hitanao tsara fa aminazy io tsy afatra avy amin'ny tompo fa afatra avy amin'ny toe-ponao any, de izay zany tiako resana antsika hoe tsika olombelona mafy vao tena hoe ataon'Andriamanitra tonga mpaminany, tena mafy, tena mafy, satria tsy kilan'olo jiaby ty de te hitondra faminaniana daholy fa tsy kilan'olo jiaby ty no mendrika hitondra hafatra, jerevo amin'ny pasteur amin'ny fiangonana izy, amin'ny fiangonanareo, fa amin'ny fiangonantsika tifitifitra fotsiny papapapapapapa, eto mihitsy zany dondrina mihitsy tenisany zao zany ireny mpilipitra avy aiza le hafatra, nefa mety tena vrai a, fa tonga atao amin'ny toe-po de mivadika fosika, de tonga amin'ny vatana moa zany defa mivadika horrible, de nivoaka ny vatana moa zany izy defa mivadika tsy afatra tsony, mivadika tonga de gerany ikraina sy ro moririsy ny voatifitifitra zany a, zay zany a no zavatra tiako resana tsika, samy ohatra zany zao misy pasteur zany zao ataontsika mijangajanga, ohatra hoa zany mijangajanga le pasteur na hoe ataontsika hoe tsy fantatro e, mpangalangalatra volan'olo am-piangonana, mpindramivola ozy ny tompo fa averiko amin'izao a, nefa izy amin'io tena saiko tapaka ny jira mamonara, tonga de mitsotra fotsiny tena mba misy ohatrazaosaotrazao de efa fantatry ny mpimo, de efa nisy olona zany ndramanao vola telo manefatra zany tao a,
de le olona telo manefatra nefany a mbola tsy niala to amin'ny fiangonana fa mbola mijoro. Ianao tsy afaka mitorontsony ny secret an'Andriamanitra fanafoanana ny trosa. Tsy afaka mitorana izany ompiangonana alohanao voalohany satria nahoana tonga dia hitsangana le olona dia ahoana zany le trosana ihany tena nefa ny tenanareo mitorony momba ny trosa. Ohatra zany zao anao ohatrany manambady nefa mampirafy nefa ianao pasteur dia tsy afaka mitorony momba nyfijangajangana mihitsy ianao mandavataona satria vao mitory ianao tonga dia zao mpino za ny aratsaina le ry akoriko de hitanao zany fa tonga zany de tena tsy mipasy ny message le afatra tena mety vrai message a fa le toe-pony olona koa zany a lasa tsy vrai message le izy fa lasa faux message ka noho zany zany a tena feno message mandehandehibe tsy validé zany eny an-danitra eny sy ao am-piangonana sy any anatin'ny toe-pohana hitanao tsara zany fa tena hoe mila fidina ny olona andraisana message mila fidina ny olona andraisana afatsy fidina tompony ampahafantaranao ny olona tokony anomezana afatra ao anao a tompony dia ohatraohatra zay misy ohatrany hoe raha ohatrany hoe mijangajanga be foana le madama paster na le ramose paster tsy misy afa-tsy resaka fanambinana anao de hosta de fanambinana de ohatraohatra zay tsy mikitika fahotany zany mihitsy satria vao mikitika ao tonga de izy ny ole anao vao malina hitany tsikitihana mihitsy iny de miakatra daholo tsika miakatra izy message avay izy zany hoe miakatra daholo tsika zany na mbola manota azy message avy aiza vrai message za zany tsy hiteny betsaka tsofa soa de zany ndray no mandreraka amin'ny fanahyntsika eto ia lanto andrena solo ve fa mba mipotrapotra any ambadibadika any sa mbola tenatena tsy any mihitsy lanto andrena a mbola tsy mipotra mihitsy a ok eny ary misaotra ny tompo be tsika makasitraka an'andriamanitra lehibe tsika ny tompony hitantsika mamerina anao ndray zao a satria mety zao vao misy miditra ny sasany a 27 28 29 mars samy io mamerina an'izay manorana an'izay tao ndray tsika rehetra 27 28 29 mars 27 avril zavady avril 27 28 29 avril no école de prophète ao Antananarivo zany ny 27 28 zany a solon'ny 13 14 ary ny 29 kosa solon'ny 15 ny 29 zany payant io zany tsisy nina atao tsony amin'iny hoe mbola mandovola fandro lefa zay paster nandolo le 15 teo aa tonga de transposena fotsiny ho anao ndray moa zany a izay tena hoe tsy maintsy averina le vola satria le 15 nafaka anao fa tsy ny 29 de antsoi ny telefona 034 firisyta 038 90 351 59 io zany a antsoinao zany io a dia averina ny volanao raha ohatra ny ka tsy afaka ianao le 29 nefany a nandoa vola ho an'le 15 ianao zay zany a mba ataonao fotsiny zany zay dia averina aminao le izy a fa miandro fotoana kely otsiny ohatrany hoe rapitso maraina na atoandro rehefa mba misy kioska na rehefa mba misy kioska kely misokatra a andiana solo fa tsy raha andiana solo ie ia niova école de niova io zany 38 90 351 59 38 90 351 59 38 90 351 59 zay zany a no fotoana antsika androany dia aza mbola mandaha anao a le 15 avril zao 15 avril zao anao école de prophète ny Antananarivo a tsisy idirany 13 14 15 fa tena hoe zavatra vaovao mihitsy tsy fitisy fidiram-bola tsisy tena tsisy fa kosany a mandefa mp anao zay lina tonga de tsy navaresaka ianao soratanao fotsiny hoe lina amin'ilay 15 dia atoroko anao ny atsoinao io numéro io zany a de teneny io numéronao io ny toerana andehanana amin'ilay a le 15 ao Antananarivo zay 150 misoratra anarana voalohany ihany tsisy resaka vola io a de manomboka amin'ny sivy maraina ka hatramin'ny efatra arivo eo tsika hianatra école de prophète zoma zany io école de prophète zoma io a anivato zany tonga de efa teneko anao anivato fa 38 90 351 59 ty zany a no iteny aminao kokoa hoe ivato aiza ho aiza le izy a amin'ny anaran'i jesosy kristy tompo hoe ivato aiza ho aiza le izy a amin'ny anaran'i jesosy dia efa mitondra sakafo zany ianao a na koa misy buvety kely ao de mao satria misy pôzy tsika mirobivoka hatramin'ny roa dia manao pôzy kely tsika de miverina ndray tsika ao anatin'izay zavatra zay iangaviako profetiva amin'io fotoana io mba hanampy kely anah raha afaka raha tsy afaka moa tonga de efa ataontsika zavatra rehetra tain'ny tompo fa ny 27 28 29 kosa ndray a tonga de tena resaka hoe complet zany a ny équipa sy ny avant amin'io fotoana io a dia ny tompony a
hitantsika sianao a amin'ny anaran'ny Jesosy Kristy tomponay a ny tompotompontsika amin'ny anaran'i Jesosy. Eny ary Evelina rasoanay vo a manaova sarina trano, trano tsotra kely fotsiny, trano karekare dia asina tafo rectangle vita, trano karekare dia asivy tafo rectangle, trano karekare asina tafo triangle azafady, ohatra ny axon circonflexe reny, tsotra kely fotsiny, ya asinao an'ireny a dia zay zany ny zavatra ataonao. Trano ohatra ny karekare fotsiny a dia tafo tafo telozoro ohatra zao a, accent aigu, ohatrany accent aigu, de sorato le vatatrano, asivy soratra le vatatrano hoe ohatra amidy h amidy h h a m i d y amidy, tsisy h fa atao amidy, tsy a zany a fa tsy h, amidy trano amidy, de sorato hoe le vidiny a tianao marota anazy, sorato hoe le vidiny tianao marota anazy, sorato hoe zany le vidiny a tianao a amarota anazy, ya de sorato eo a lay a quartier misy azy, ohatra Ambohimanarina, ohatra Ambohimanambola, ohatra any Andafy any, tsy haiko aiza ny quartier anao any, fa le trano zany a trano amidy. Ya ale vita tompoko moko zao mbola le sarina trano, sorato zany zay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo. Sorato zay zao de hiaraka hivavaka ny otrano idôly tsika rehetra. Sorato le izy a, sorato eto amin'ny sorato amle sary kely a, de alefaso eto amin'ny MP eto raha misy zay raha manana trano amidy ianao, alefaso a sur eto a sorato, sorato directa mihitsy hoe 3 milliards ohatra, de Ambohimanambola na Ambohimanarina na Analakely na tsy haiko Genève tsy fantako, sorato le quartier, tonga de sorato eto amle trano a, de sorato sur Facebook eto, tonga de zao, ya de alefatsika io a amiditsika io amin'ny anaran'i Jesosy a, de aniraka mpividy a tsika, tsika rehetra zany aniraka mpividy amin'io trano io. Miandry an'izay commentaire kelinao zay zany hoe hoe 3 milliards ohatra, dia ohatra hoe ambody mita ohatra zany, ya zay fotsiny, zay any ny ilaina, tsy resaka lavabe. Itsika mbavaka le izy a andefa olona Andriamanitra amin'io a zavatra hoentinao mambavaka io a amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo. De aza dino le 15 zay a ao Antananarivo io a tsisy fidirana, fanatitra kosa de isy fanatitra, indroa manao fanatitra tsika ny maraina sy ny après-midi, dia vita ny fivorim-bavaka modytsika. De samia amin'io fotoana io a, samia amin'io fotoana io a mitondra dilulo, miomana amin'ny dilulo na amin'ny rano, dilulo sy rano zany a, rano amin'ny tavoangy a, dilulo dilulo kely fosiny de efa ampy zany a ny tompany hitantsika, ya ny tompany hitantsika amin'ny anaran'i Jesosy. Ya de zay zany a manontany ianao amin'io le hoe 38 90 351 59, iresaka amin'ny profety va rehefa aveo raha afaka manampy anay izy amin'io le 15 io a, dia ataonay le izy a, de raha tsy afaka izy dia ataotsika le izy a, efa anomana amin'ny louange, anomana amin'ny rehetrarehetra, tena hoe fivorim-bavaka mihitsy zany io a, tena tonga de tena hoe secret fivorim-bavaka io a, atoranao par telefona tsinona le toerana fa tsy adradradradraina be eto a, de zay mahatonga anao tsy maintsy miantso an'io numéro io na mandefa MP aminahy, dia atoranao le izy dirigena mankany ianao a amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo. Ya de vavaka arytsika amin'izao fotoana zao a, efa ao ve le izy raha ohatra ka tsy tianao fantatry ny olona le vidiny sy ny any, atao hoe secret fotsiny, sorato hoe secret nefany a tena taridalana dia mahafantarinao le izy a, de ohatr'izay raha manana trano amidy moa zany ianao a mazava ho azy. Zay zany aloha ny tiako resahany eto, raha manana trano amidy ianao moa zany a mazava ho azy. Eny ary monsieur manifeste avy ianao de hivavaka tsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo. Tsy nareo fotsiny ara fa mipotrany le izy a, tsy nareo fotsiny mipotrany le izy fa tonga de hivavaka tsika. Ya samy hivavaka zany tsika ny madame Evelina Rasoanaiva, de samy hivavaka tsika an'io zavatra amidin'io a amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo avy any Nazareta. Amen, amen, amen. De hivavaka tsika amin'ny fotoana ny 27 28 29, de hivavaka tsika amin'ny fotoana ny 15 zay tsisy dira ny 27 28 29, fa ohatrany mety nalahelo ny fotsika amin'ny 13 14 15 efa vonona be, de zay mahatonga na ny sakra inisiativa kurery le izy a hoe andora angamba mena fahafapony olona amin'io a avangoa ny zavatra mety hitranga
ni 27 28, tsy possible ho zavatra mety nanga tsy voafehan'ny le 15 satria ny ositra 3 zany tsy vitan'ny ray fa dia tsara ny tompontsika moa zany a amin'ny anaran'i Jesosy. Vavaka ary tsika amin'izao fotoana oy 7 miliard quartier 7 miliard alleluia. Vavaka ary tsika raha io misaotra sy mankasitraka feonanao amin'ny anaran'i Jesosy amin'ity alina ity a manonona ny tana maherinao ho amin'izay rehetra ho avy zay rehetra nandre androany amin'ny anaran'i Jesosy ty tompo anomboka mpazava ny saina ny vatana ny fanahiny tsirairay avy ianao amin'ny anaran'i Jesosy zay rehetra mikatony ny taikalaminina rehetrarehetra ny fakofako manentsina ny sainao ny fanahinao ny vatanao ny sainao tsy fandray amin'ny andriamanitra dia hozoniko sy mpiteoko raha vako amin'ny anaran'i Jesosy tobasoko amin'ny ranony fanahy zany amin'izao tontolo zao dia maheno rano mitoboka mihitsy ianao ampiakaroke ny mozika zao maheno rano mitoboka mihitsy ianao amin'ny anaran'i Jesosy any anatin'ireo efitra telo ireo amin'ny anaran'i Jesosy dia hivoaka daolo ny katsakatsa sy ny fakofako rehetra zay miangonangona napetraka ny devoly tao zay rehetra manana fitondrantena tsy araka an'andriamanitra dia anomboka napa-kevitra satria anomboka hiteny andriamanitra anomboka hise manifeste andriamanitra libaramasekarabasoketaranamasita legoramaso dereneriaribosa lakamasinderenekoramasa raha io misaotra sy mankasitraka anao raha io manenanaranao raha io manome voninahitra naranao satria tsara loatra ianao mpanao ntsara ianao mankasitraka tompo malalo io koa misy fanantenana herizo manoratra anaranao koa io izy mangetaety izy tonoko anaran'i Jesosy lafo ty tranonao ty lafo ty tranonao ty lafo ty tranonao ty ry fanantenana herizo amin'ny anaran'i Jesosy lafo io tranony evolina rasoanay avy io amin'ny anaran'i Jesosy lafo io lafo io lafo io maniraka anjely zay zao mandafo an'io trano io tahaka nanyranao an'ilay anjely tompo tany daray salamo raha nyvavaka zay tamin'ny talata teo olona efa nienoeny fiseto moa atao efa tokony mody amin'ny 12 satria expire lany daty ny passeport amin'ny 12 nefa rehefa nivavana tamin'iny talata alina iny ny larobi maraina lasa accepteny lasa accepte to amin'ny ambasady izy tena fahagagana lehilehilahy nytenena hoe ajoronay tena orinasa namany ampita anazy ao dia tena nisy lehilahy tokoa nanampy anazy amin'ny fomba mahagaga tsy tahaka tsaina mangataka aminao zay ny tompo rainao ny nanositra anay ataovy tonga zava-misy hoe daty 27 28 29 io ary ny 15 avril avanko anandramanay zany atao hoe fivri mpaminanina ecole ny tena obedebe amin'ilay 15 ecole fa tsy de tena manifestation sinsisy fa fianarana tompo dia mankasitraka anao a averanao ny voninahitra averanao ny tera averanao ny fankasitrahana misaotra jesosy a misaotra jesosy a misaotra jesosy a alleloia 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 le 15 zany dia any Antananarivo no anaovana an'ilay satria tia tamatavy a fa 1 2 3 zany hoe zoma sabotsy lahady zao rapitso raha afaka pitso atia tamatavy ity misy ecole de profety tena mampiataka an'ilay zanaka atao an-trano zany satria zahay fa andebindeby any amin'ilay 15 any dia ato zany aloha ny miaratsiny amin'ilay fiteny sao dia zakanao ato aloha zany ny ampiadanina voalohany ato ny ampirivena voalohany a fa ny zavatra ianarana ato tsy anaratsika any fa ho hitanao amin'ny directa kosa fa ianao kosa raha manao sacrifice ianao vanefa ianaratsy hoe tonga aty hivavaka ianao zay fotsiny ny andehananao ty na ny taxi brosy ny efatra epitanao makatera satria fianaratsy ho tana tamatavy dia avy anay miveriny zay mahatokany efatra defa ozy andriamanitra anaovan'andriamanitra zavatra tsy takatry ny saina amin'ny fiainanao zany a amin'ny anaran'i Jesosy dia samy ho tahina samy ho ambinina dia ny bie zany a hatreto amin'ilay 160 amin'le 29 le 15 zany novaina 29 dia efa eo amin'ny 40 sisa raha 50 mahery izy tamin'ny maraina 40 sisa izy zao a ka dia mbola afaka mamandrika toerana foana ianao zany a ozanao hoe mbola lava fa mety ho lany rapitso ley satria nietahitany olona tsy mbola lava fa ny datiny mbola lava dia samy tahian'andriamanitra mandresy tsara tsika.